fa ankoatra ny toy ny fampiavanam-pirenena izay totosaina eny amin'ny CCI Vatoeny moa dia fantatra ihany koa fa rapitso fahatelo ambin'ny folo ny volana janoary no isokatra ny fivoriana tsy ara-potoana ny antenimieram-pirenena. Ny zava-misy tao amin'ny lapan'ny Tsimbazaza-Androany no entina amin'ity fanetidiana manaraka ity. Teboka telo lehibe no hodinian'ny solombavam-bahoaka mandritra ny fivoriana tsy ara-potoana voalohany amin'ity taona 2024 ity. Anisan'ny hojerena ao anatin'ny fivoriana manomboka rapitso 13 janoary ny momba ny volavolan-dalàna mikasika ny antenimieran-doolona, momba ny fitsinjaram-pahefana amin'ny tanàna manana satam-fe manokana ka ao anatin'izany Antananarivo. Ny zavatra hodinina amin'io zany dia misy teboka anankitelo. Voalohany indrindra zany dia ny fandiniana ny volavolan-dalàna mikasika ny Haut Conseil pour la défense de la démocratie et de l'état de droit. Ny manaraka an'io dia misy ny fifidianana ireo député titulaire na ireo solombavam-bahoaka anankiroa izay hosolotena ny androm-panjakana ny antenimieram-pirenena ao amin'ny Haute Cour de Justice. Ny lalàna fahatelo dia misy ireo lalàna mikasika ny fonctionnement ny Sénat sy ny fombafomba atao hifidianana ireo sénateur zay ho avy. Ny manaraka an'izay dia misy ireo lalàna momba ny vonim-bahoaka hitsinjaram-pahefana izay manana sata manokana. Raha ny zava-misy eo anivon'ny antenimieram-pirenena nanomboka amin'ny farany herinandro teo dia mandeha ny fandresen-dahatra sy ny fanangonan-tsonia entina hanonganana ny Prime Ministre. Mety ho tafiditra ao anatin'ny fivoriana tsy ara-potoana ny solombavam-bahoaka ve ny latsabatsy fampitokisana ho an'ny gouvernemanta. Rehefa tonga eto daholo moa ny député de Madagascar dia tsy misy foana ny fotoana mety iresahan'ny député samy député fa raha mahakasika nyty le fivoriana tsy ara-potoana ty dia araky ny lampanorenantsika dia efa voafaritra mialoha ireo lahadinika tokony atao anatina fivoriana tsy ara-potoana. Raha ohatra misy zavatra hafa dia mbola lampanorenana ihany afaka manambarany hoe raha misy fangatahana fivoriana tsy ara-potoana hafa ankoatra ny reto lahadinika reto dia tsy maintsy angatahana indray mandeha aty amin'ny bureau maharitra sy ny gouvernemanta raha misy fandahara-potoana hafa zay ao anatin'ity zany. Marina moa tsara ho marina fa ny fivoriana tsy ara-potoana dia tsy mihoatra ny 12 andro ka dikan'izany mavesabesatra ihany reto volavolan-dalàna hodininy reto ka raha ohatra mety misy lahadinika hafa na lalàna hafa tokony hodinina na zavatra hafa tokony atao dia mety mangataka fivoriana tsy ara-potoana manaraka. Ahatra 2 herinandro ny fivoriana tsy ara-potoana ny antenimieram-pirenena tsy tafiditra ny fandahara-potoana ny solombavam-bahoaka hatreto ny momba ny latsabatsy fampitokisana ho an'ny gouvernemanta.